Bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho andrehetra. Merci toi am'ilay nettoa vaovao nettoa ny ty vera Why to lasa misy volafotsy akindry le tsy inona izany ataoko amin'io Zaki manana vahaolana Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Sanifère, le meilleur. Jovena, Miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ary tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampanana vaovao an'izany alatsinainy izao ireto ny lohatenitsika. Nijaly rano tao anatin'ny 3 andro nipona teny amin'ny 17 hektara sy ambodiny sotry vokatry ny vavakisany fantsondrany Jirama eny antoerana. Eo amin'ny fampianarana amin'ity ny ady hevitra momba ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana na ny PSE amin'izao fotoana izao. Fa nisongadina tamin'ny gazety mpiseho isan'andro ihany koa androany volavolan-kevitry ny seni hanemitra ny fifidianana kominaly amin'ny taona 2020. Anome toana arabola mitentina $770 tapitrisa ho an'ny Madagasikara ny FMI na ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tafakatra 700 ireo mpanao fihetsiketsehana nosamboriny mpitandro filaminana tao Moscou androany. Manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny ity alatsinainy ity ary manasa antsika ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Nisehatra ny fanatanjahantena no ibahan-toerana ao anatin'ny tapany faharoa ho rahantsika rehefa avy eo ihany zany fandeha hanaraka ireo vaovao izay natolotra teo. Ary anisan'ny nampikilainy maro ny fahatapahan'ny rano teny amin'ny 17 hektara sy ny manodidina efa tafaverina amin'ny laonina ny famatsiana rano amin'ireny faritra iny amin'izao fotoana izao. Fantsondrano roa no fantatra fa vakitra araka ny fanazavana avy amin'ny Jirama ka nahatonga izay fahatapahan-drano teny antoerana izay araka izany dia nanohy ny fiainany andavanandro ireo mponina teny antoerana rehefa niverina tamin'loana izay rano izay ho rahantsika ny vaovao nangon'ny Pierdiny Razafin-dramanana Sianza Rakotonoray. Androany tokony tamin'ny 9 maraina no niverina ny rano tety 67 sy ny ambodiny sotry. Mbola tazana tao tokantrano ireo mponina sasany ireo bidon sy tavoahangy ny laharana rano tao anatin'ny 3 andro natapaka izany. Ny atoandro teo kosa vao niverina tamin'laona ny lokon'ny rano teny amin'ny pompy. Ny rano nampiasainay izany aloha rano nanana efa reserve aloha izay tato an-trano dia vao lany ilay reserve dia naka tany amin'ny toeram-piasana dia lany indray izay dia niverina indray naka satria izay tsy mamanana hoe zavatra ngeza be itoerana rano mijanona. Roa bidon izany no nalainay dia miaraka amin'ny tavoahangy kely be dia be tavoahangy 1 litre sasany sy le 2 litre reny. Dia tena hoe zavatra tena ilaina ihany izany no ampiasaina ny momba ny rano. Tsy afaka na manasa lamba zany tsy afaka nanasa lamba mihitsy zany izay. Dia ny voamaraina aloha zany soareo mbola maloto mafimafy be zany le rano fa amin'izao toandro izao izy efa afaka sotroina tsara madio. Tsy nisy fanazavana voaray hatreto na vokatry ny fahanterany fantsondrano ny Jirama no nahatonga ny fahavakisana na tsia. Voalazan'izy ireo kosa tao anatin'ny pejy Facebook-ny fa ny ampiray ny fantsona vaky tamin'ny sabotsy alina ka nanano sarotra ny fanamboarana. Nandritra ny fotoana izay nikarohana ilay fantsona nana rano voalohany mantsy no nahavoadona ny fantsona nitondra rano iray hafa teny antoerana. Voaterina nampy azy ireo araka izany ny orinasa izay tompona andraikitra tamin'izany.
izany rano tao anatin'ny 3 andro ny ponina teny amin'ny Bodonsotro sy ny 17 hektara. Araky ny efa nambara teo dia fahavakisany fantsin-drano izay mandalo eny Mantirana Ambodin'Isotro sy 17 hektara no nahatonga izay fahatapahan'ny rano izay nafanana mahany olana vonjimaika moa dia nitatitra rano tamina citerne teny manodidina ny 17 hektara ny Jirama Omaly. Araky ity vaovao izay mbola hoentiny Pierre Dina Ratsapondramanana Sianza Rakotonorainy amintsika ity hatrany. Niteraka fimemenonina ho an'ireo mponina tetỳ Ambodin'Isotro sy 67 hektara ny fahavakisany fantson-drano ny Jirama izay mamatsy ny toeran'iny. Nanomboka ny zoma lasa teo mantsy no tapaka ny rano ka sahirana ny isan'ny tokantrano. Vidiana 4,000 ariary farany ambaniny ny iray amin'ny bidon. Tapaka le rano Isotro nitongisan'ny mpiasan'ny sosialy teo be any Jirama dia zao zay mijaly efa 3 andro zao tsisy rano. Tamin'ny maletandro fa tsisy rano tao aminay dia ny andro zay hoe mba hilahatra azo rano tsy nahazo zay fa raha zay nandeha nody fa tsisy rano dia maraina io zany zay hoe misy firano ray tsy amba hita mandrefanety dia nandeha teo zay tonga teo amin'ny filarako hoe tapaka ny rano. Ka avy any am-piangonana dia isany teny hoe eny amin'ny Zavena misy rano izy tsy mandana amin'ny lahatra eny any arina. Omaly alahady tokony tamin'ny 3 ratoandro no tonga nizara rano tamin'ny citerne tetỳ amin'ny faritry 67 hektara sy Isotro ny Jirama. Rano teo amin'ny 2,000 litatra teo eo no nozaraina. Ny laharan'izany ho an'ireo mponina tsy nanana fahafahana ny vidy rano mialoha. Efa nanomboka tamin'ny roa ka tsisy rano fa tapaka amin'ny paopeny aminayka. Eno sisy io tamin'ny olona dia lasa mba nandeha nitondra bidon dia lasa nandehako. Hatramin'izao aloha izay mahazo daholo izay tonga eo fa tsy fantatra hoe amin'ny filialy vao hialy eto androany. Efa ndroso tamin'ny fanamboarana ny fatson-drano ny tompon'andraikitra. Voasamban kosa no nisy fahavakisana tahak'izao teny amin'ny manodidina raha toa ka hitosy tsy ny manodidina teny no tratra ny trangan-javatra tahak'izao. Lavam-baovao hafa mbola mitana ny sain'ny ankabeazantsika na ray aman-dreny izany na mpianatra ihany koa satria dia mbola mitoy ny ady hevitra momba ny tetim-pivoarana ho an'ny fanabeazana. Ao ireo maniry ny idiran'ny mpianatra manomboka amin'ny volana febroary martsa ka manapitra ny taom-pianarana volana desambra amin'iny taona iny mba hisoroana ny fanapahana fianarana amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra. Ao kosa ireo maniry ny iverina amin'ny tetiandro teo aloha izany hoe fidiran'ny mpianatra amin'ny volana oktobra fialan-tsasatra ny volana jolay. Tahaka ny ahoana ary ny ataon'ireo nosy rahavavy nanao ny fanadihadiana mikasika izay Rina Andriamalala sy Zora Andriatsalama. Vanim-potoana ny rivo-doza sy ny fahavaratra ny volana janoary hatramin'ny volana martsa aty amin'ny ranomasimbe indianina mizaka izany matetika ny fampianarana eto Madagasikara ary voatery mitsahatra. Antony mahatonga izany ny fikaran'ny rano ny fahasimban'ny fodotra-fitrasa ary ny fandraisan'ireo sekoly sasany ireo trabony. Noho izany indrindra no naharesy lahatra ny fitondram-panjakana teo aloha ametraka ny PSE na ny tete-androm-pivoarana ho an'ny fampianarana. Voalaza ao anatin'izany ametrahana fialan-tsasatra lehibe eo anelanelan'ny volana janoary sy ny volana martsa. Araka ny mahatoetany ny fitaom-pahavaratra io volana io amin'ny nosy aty amin'ny ranomasimbe indianina dia mampiatra io tetiandro io ihany koa ireo nosy rahavavy. Ao Maurice ohatra dia ny volana novambra hatramin'ny desambra no fotoam-pialan-tsasatra. Mandray ny fampianarana kosa izy ireo ny volana janoary ary miato tapa-bolana ny volana aprily ary iray volana ny fialan-tsasatra ny volana jolay entina nasarana ireo vanim-potoana 3. Tahaka izany ihany koa ny ao La Réunion. Ny volana aogositra no iandohan'ny fampianarana amin'ny fomba ofisialy mizara 4 ny fotoam-pampianarana. 5 ireo fotoam-pialan-tsasatra hita dia ny volana oktobra mandritry ny 15 andro toy izany koa ny faran'ny volana aprily, iray volana kosa ny volana desambra hatramin'ny volana janoary ary ny fiandohan'ny volana martsa hatramin'ny 13 martsa. Eto Madagasikara kosa dia mizara ny hevitra momba io fampiarana izany. Eto Andrenivohitra maro ireo olona tsy mankasitraka ny fampiarana azy io. Le vaovao ny any tiako satria le orana avy dia mijaly ny ankizy.
dia tondradrano dia izay ny a tiako noho le taloha. Le fandaharam-pianarana zany a le teo aloha ihany no mety raha ho anay ray aman-dreny mampiana-janaka satria ao anatin'izay ny fahavaratra dia amin'izao vaninandro zao moa tsika zany zao anatin'ny andro ririnina. Amiko aloka alohany a satria zao ny amin'izao zao a misy hoe fandoavana école zao a azonao lamba vakansy ary ampianatra dia mbola mandoa école foana io fa tokony tsaotsay fa aloha zany izay tonga le talony tsara. Tsy dia mampaninona ihany satria hatramin'izay nge le izy niety sady le amin'le zao nge lava be ny fotoana ianaran'le ankizy a dia le amin'le ririnina io izy a jaly kely mihitsy izy le foazina vao maraina kely miomana vao maraina kely le amin'ny herina engana ao an-trano. Ohatrany hoe zany ny eritreritako hoe mba tsy hasahirana mba tsy hanova zavatra indray dia hoe mba le eo ihany ny eo. Anton'izay dia tsy ampy le ino izy teo le hitsangatsanganan'le ankizy zany fahazahoako azy tsy ampy dia tokony alalaka zany le sainy mba lasa akaiky kely le vakansa. Fa alao le miditra oktobra dia vakansa azy ny anton'izay manokana efa zay nefa nahazatra zany ohatrany efa nahazatra foana dia ohatrany efa hafa hoe ianao fa zatra mandeha any amin'ny tany mafana hoe juillet ou oktobra septembre ianao mandeha vakansa dia efa zay foana no ohatrany mety dia zay ny hitako raha aminahy aloha dia zay mety. Ny any ambanivohitra kosa no anisan'ny misitraka ny tombony amin'ny fampiarana ny PSE. Anisan'ireo izay efa nanambara ny fikambanan'ny sekoly tsy miankina fa tsy vonona ny hampiatra azy io. Ho an'ny mpanabe iray izay natononay dia maro ny antony andavan'izany. Satria amin'izao zany izy raha ohatra ka hoe septambra manala baka efa mirentre zany ny any ivelany amin'izao dia lasa tsy maintsy manary taona anankiray zany ny ankizy vao afaka miditra mianatra amin'ny université any ivelany indray. Dia anankiray koa le ririnina be mangatsika zany le mianatra le ankizy hitako hoe sahirana ny ankizy kely indray resaka préscolaire zany dia hitanao mihitsy hoe efa kamokamo ny ankizy mandeha mianatra rehefa fahavaratra moa zany mielo ny ankizy dia manao botte de pluie dia faly izy na milala orana ary eo indrindratsika raha hoe jerevana amin'ny saina tsy miangatra zany aloha dia hita hoe mampalahelo ihany le ankizy ny ankizy ihany moa zany ny anany tena jereko hoe ray volana fotsiny ve izy dia verina ty ampianarana indray nefany izay moa zany hoe tsy maintsy misy sakrifisy atao ilay izy. Raha ny fantatra dia tokony mbola hisy ny fakakevitra ataon'ny fitondrana ireo parlemantera mialohan'ny ampiarana na tsy azy ity eto amin'ny tanin'i Madagasikara. Tsy ahivana fa anisan'ireo efa nankatoy ny ampiarantsika ity fanovana ity eo amin'ny sehatry ny fampianarana ny mpamatsy vola iraisam-pirenena ary efa nanolotra 100 tapitrisa ariary tamin'ny alalan'ny banky iraisam-pirenena. Amin'izao fotoana izao dia mikasa ny hamerina ny tetiandro mpianarana teo aloha ny fitondram-panjakana raha ny fanambarana nataon'ny ministra ny fanabeazana. Fa hivadika laham-baovao hafa isika fahombiazana tanteraka ny hetsika salon maison déco izay nitanterahina tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy fanatanjahantena Mahamasina nandritra ny 3 andro. Afapo ny tsirairay satria dia afaka nanampy azy ireo tokoa ny salon maison et déco omaly kosa moa no nanaovana ny fisariana ilay tany mirefy 300 metatra toradroa avy amin'ny Master Imo ka i Raoly Arso Aingotina no tsara vitana nahazo izany. Samy nahazo izay nirindra olona tonga teny amin'ny salon maison et déco nanomboka ny 4 ka hatramin'ny 12 Jolay lasa teo. Nisy ireo fitaovana rehetra nilaina mikasika ny trano fonenana mantsy teny an-toerana ka afapo ireo mpitsidika izay nandalo ety amin'ny salon maison et déco teto amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Ya mahafapo satria misy zavatra tsy hitanao eny amin'ny tsena rehetra zany fa mba ataondrareo zareo promotion spéciale eto dia mahafinaritra mijery azy satria izay koa moa mare mpianakaviana dia mba aliana amin'izay satria resaka natotokantrano ilay izy. Misaotra mpikarakara satria hita tokoa zany fa hoe mba te hampiseho zava-bita ny malagasy ary mahafinaritra satria raha
raha tsy misy an'izy ireo zany a dia tsy misy azao fihetsika zao hoe la araka eto zao a resaka kaopy sy zavatra ustensile de cuisine tsy laksirery ihany moa zany fa izay ny zava-dehibe hoe nalehanay taty fa afaka ihany koa izay ny jeriny rehetrarehetra hoe ny ao amin'ny trano eto sao izay dia variana amin'ny hoe itsy fanaovana jardin eto ampita eto ity koa izao dia tena hoe mahafinaritra zany ilay izy dia misy hoeritreretina zany rehefa tonga ny fotoana hoe anaovana trano any ariana na anaovana jardin. Ty salade ty zao no azonay taty amin'ny salon. Ena afa-po tsara be le izy. Merci beaucoup amin'ny mpikarakara mahafinaritra be le izy. Nahazo tombony ihany koa ty tsy andaniny ireo mpampiranty. Tsy nitsahatra ny tombo mantsy ireo mpitsidika nandritra ny 3 andro na nitanterahana ny salon maison et déco teto amin'ny palais des sports Mahamasina. Mandray anjara izay amin'ny salon manaraka raha hoe mbola misy koa ny workshop. Raha tsy tonga tetỳ amin'ny salon maison et déco nareo dia tongavy any amin'ny showroom Ansfepi akato Tsimbazaza no misy anay. Ie mbola faly miara-miasa aminareo izay. Mbola andray anjara izay amin'ny manaraka satria nahafa-po fikarakaranareo anay. Omaly koa no natanterahana ny fisariana ho an'ireo nandray anjara tamin'ilay tombola iray alina ariary. Tombola izay azahoana tany mirefy 300 metatra toradroa eny Meheritsy Atosika avy amin'ny Master Imo. Inona ilay izy mety mahazo azy adetako izy aloha vehivavy elano zany dia manekipo maso izy aloha vehivavy raha olona so aingotina miperaka ena sonerana 3L 89 izay nahazo an'ilay tany organisation. Araka izany dia Raoly Arsoa aingotina no tsara vitana tamin'ny fisariana. Nanome toko moa ny mpikarakara ny Canal 7 Events fa hisy hatrany ary ho atao miavaka mihoatra ny teo aloha ny salon maison et déco amin'ny andiany fahafito. Isanto anatin'ny dokam-barotra isika dia verineto afaka fotoana fohy. Tavaverina eto amin'ny logité isika ataorin'izay fisentona kely izay nisy ihany koa ny fanatsarana raha teknika izay tsy maintsy natao ary izao anohy ny fotoana izao isika nisongadina tamin'ny gazety androany ny volavolan-kevitra izay ny hanemitra ny fifidianana amin'ny taona 2024. Tsy nisy raha teo ny fankatoavan'ny gouvernement ilay daty amin'ny 20 oktobra na izany aza mitsipaka ny anemorana ny fifidianana amin'ny taona ho avy eo ny ivotoerana fanaramaso ny fifidianana na ny safidy. Raha ny tolo-kevitra izy ireo indray dia mbola manana 90 andro ny fanjakana hiadosoana ny mpifidy raha toa ka atao amin'ny tapaky ny volana novambra ho avy izao izay fifidianana be ny tanàna izay. Tapitra omaly 20 jolay ny 90 andro fepitaona tokony namohan'ny fanjakana didy miantso ny mpifidy raha toa ka kasaina tao amin'ny 20 oktobra ny fifidianana be ny tanàna. Tsy nisy nefa ny fankatoavan'ny gouvernement ny daty narosony seny ary tazana amin'ny gazety ny voakandroany ny volavolan-kevitra ny amin'ny anemorana ny fifidianana be ny tanàna ho amin'ny taona ho avy. Araka ity lahatsoratra ity milaza ny filoha-hevitry ny seny fahorian'ny fanakatona natanteraka ny resy-pifidianana amin'ny 15 Mey 2024 no tokony anatanterahana ny fifidianana be ny tanàna. Mitsipaka io fanemorana ny fifidianana io nefa ny safidy ivotoerana fanaramaso ny fifidianana. Raha miteny ny tompona andraikitra sasany hoe no ny antony lisy-pifidianana zany no antony anemorana ny daty-pifidianana any amin'ny taona ambony izay mihevitra tsy tena mitombona loatra. Lasa mametraka iay le izy zany so dia hoe misy tetika hafa zany ao ambadika ahafana mahazo tombon-dahany indray Sosikevitry ny safidy noho izany ny anarahana hatrany izay daty voalazany lalàna mba hisian'ny fifandimbiasam-pahefana araka ny tokony ho izy. Na izany aza
misy ny tolo-kevitra avy amin'izy ireo momba ny daty anaovana ny fifidianana ben'ny tanàna. Raha tsika mahafantatra amin'izao le hoe congé ny gouvernement amin'izao saito vao miditra raha tsika zany le 90 jours hoe saito izy ohatra mamoaka an'izay décret zay a mbola afaka tanterahana zany fifidianana any amin'ny tapatapaky ny volana novembre na ny voalohan'ny volana décembre mbola afaka tanterahana somatsara izy amin'izay. Tsy ahivina fa hifarana amin'ny volana septambra ny feptom-piasan'ny ben'ny tanàna. Miankina amin'ny fanapa-kevitry ny fanjakana kosa ny endriky ny fitantanana ireo komuna mandra-pahavita ny fifidianana. Eo amin'ny vaovao ny fifamoivoizana trangam-piarahamonina ihany koa olona 7 no namoy aina tao anatin'ny loza am-piarakodia. Tany amin'ny lalam-pirenena voalohany sy lalam-pirenena faha 5 ny trangan'ny loza ary nivarina ankady avokoa ireo fiara tradoza araka ity vaovao entina ny Rodano Menjanahary sy Doda raha Tsarinjato ity. Ny farany herinandro lasa teo ny sesiny lozam-pifamoivoizana tamin'ny lalam-pirenena teto Madagasikara. Raha mifantatra ny maraina sabotsy lasa teo tena amin'ny lalam-pirenena voalohany mampitohy andrenivohitra amin'ny Meritsy atosika iny. Fiara tsy mataho-dalana iray nitondra olona 5 hamonjy fahoriana noho ny arambony. Raha ny fantatra vaky kodiarana ny tena mpandehanana ity fiara ity ka tsy tana mpamily intsony ka nifatitra tany tambary. Olona 2 namoy aina teo ny eo tamin'izany. Ny telo niaraka tamin'izy ireo kosa naratra mafy ka noentina teny amin'ny hôpitalin'ny Arivomamo ary voaterina findra teny amin'ny hôpitaly Asiera avy eo. Teo ankilan'izay tena amin'ny lalam-pirenena faha 5 fiara mpitatitra mampitohy Antananarivo Morondava no nivarina ankady. Raha ny fantatra nitondra ny mpanao baolina Morondava ity fiara niaran-doza ity. Telo tamin'ireo mpandeha namoy aina ary amam-polony ireo naratra mafy. Raha ny fitantaran'ireo niarambony noho ny olona nara-teknika nahatonga ny loza nahazo ity fiara taxi brosy ity. Isan'ny nahazo vana tato ato ny lozam-pifamoivoizana na teto andrenivohitra fa indrindra amin'ireo lalam-pirenena. Nanambarany teo anivon'ny Gendarmerie-pirenena ny amin'ny tokony hitandreman'ireo mpamily fa indrindra ny tsy tokony andehanana mafy na ny fitondrana fiara raha avy nandray zava-pisotro mahamamo iny. Mandray anjara lehibe amin'ny fanonerana ireo maratra na ny simba ireo trano fiantohana rehefa sendra loza mifamoivoizana tahaka izao. Velotaraina kosa ny amin'izao ireo mpampiasa fiara eto andrenivohitra noho ny ambaran'izy ireo fa tsy indry azo lena miantefa amin'izy ireo, tsy nampahafantarina azy ireo ny fifidianana ny filan-kevim-pitantanana ao amin'ny trano fiantohana mama izay misahana ny fiantohana ireo fiara mivezivezy eto andrenivohitra. Mpiambana 5 amin'ireo 4 voafidy andrafitra ny filan-kevim-pitantanana no tsy mahafeno ny fepetra takina amin'ny ahafahana mandrafitra izany. Miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny ministera mpiay azy ireo noho izany mangataka fanavaozana sy fanatsarana ihany koa ho an'ny trano mpiantohana izay tsy mahafa-po. Ankoatra izay mbola maro ny lesoka mila arenina amin'ity trano mpiantohana ity ho ihany ireo mpitatitra izay sendra ny fenoaja Ariana sy Doda raha Tsarinjato ato anatin'ity fanadihadiana ity. Tany Nosbe Elville raha ny fantatra no nataony fifidianana ireo andrafitra ny filan-kevim-pitantanana ao amin'ny trano mpiantohana fitanterana eto andrenivohitra na ny mama sampana andrenivohitra. Tsy nisy hoe ireo mpikambana ny filazana tamin'izy ireo mahakasika izany fanavaozana birao izany fa natao antsokisoky ny fifidianana. Na aloha ny latsakemboka 10 ariary isan-taona ny olona iray sy manana fiara fitanterana afaka mitondra olona iray na maromaro vao afaka mirotsaka ho anisan'ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevim-pitondrana. Mifanohitra amin'izany anefa ny zava-niseho raha ny fanazavana. Nahafantatra izay fa ireo olona izay mambry ny filan-kevim-pitantanana ireo dia tsy manana fiara miasa akory. Dia moto ary ny anana sasany nefa lany filan-kevim-pitondrana dia tokony mba alaina ny hevitra le mpitatitra zany fa amin'izao fotoana zany ka atao agence be dia be ampidirina mpiasa tsy fantatra hoe avesa dia zany anisan'ny hoe mba tokony mifampidiniana. Tamin'ny volana Desambra lasa teo no natao fifidianana io. Ny iray feo ireo kooperativa mpampiasa fiara karetsaka sy fiara vaventy mpitatitra entana sy fiara fitanteram-bahoaka rehetra miasa eto andrenivohitra mahakasika izany. Miantso ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny teti-bola izy ireo anafoana io vanim-pifidianana io ary mangataka ireo olona voakasika ametra-pialana avy hatrany. Ankoatra izay nampitaraina ireo mpampiasa fiara ny tolotra arosy ny trano mpiantohana hatramin'izay.
amin'izao fotoana zao dia efa manahirana satria tsy misy tsony zany le fanentanana nay izay antohana dia raha sendra mifantonena ny tômôbilinay zany mandona tômôbilin'olona na voadona dia ireo olona ireo mitena dia tsy azo vola amin'io fa dia mbola ela be vao azo ny vola fa samy manamboatra ny azy zany tokony misy fanentanana tao na ny famenona n'le taratasy alamiable iny zany lehibe dia be mbola tsy mahafantatra tsy mahay an'le izy kiolona tompo tômôbila io zany olana rehetrarehetra any tokony mbola nifampidiniana iraha eto isa telo volana no alohan'ireo fiara any amin'ny trampiatoana anefa midarazoka ny fiantona rehefa sendranozam-pifamoivozana tsy nininana tao izy ireo olana ihany koa ny tsy fisihana tahiry ho an'ny ameana na ny caisse d'urgence ao amin'ny trampiantoana mampalana ny mpitaritra ny anantona ny trampiantoana raha ny fanazavana ny tsy fampihany serasera eo amin'ny ron-tonta resabolina saingy eo anivo ny sehatry ny teokarena indray moa zany a hanometoana rabola mitetina 3.7 tapitrisa dolara ho an'ny Madagasikara ny FMI na ny tahiry mbola iraisam-pirenena araky ny hita tao amin'ny tranokala ny banky foibe ny Madagasikara fantatra ihany koa fa afapo tamin'ny ezaka vitan'ny Madagasikara amin'ny fanatsarana ny toe-karena ny FMI ary manantena fa ioatra ny 500 ny fitombony arikare-pirenena ho an'ny taona 2024 amin'ny alalan'ny fandranana entana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena eo ihany koa ny fanatsarana ny sehatry ny angofo sy ny fanorenana fototrafitras. Ny farana ny 4 Jolay 2024 teo ny fandiniana andiany fahadimy natao amin'ny filakevim-pitantanana ny FMI na ny tahirim-bola iraisam-pirenena mikasika indrindra ny fanamorana ny fanefana fampisamboram-bola ny Madagasikara na ilay facilité large de crédit avoezina amin'ny hoe FEC tapaka nandritra izany ny anomezana vola mahery ny 3.7 tapitrisa dolara izay maneho ny 20.700 amin'ny anjara vola tokana ho an'ny Madagasikara. Araka ny fampitam-baovao hita amin'ny tranokala ny banky foiben'ny Madagasikara. Zava-dehibe ihany koa ny fanamariana avy amin'ny FMI izay milaza ho afapo amin'ny firosoan'ny Madagasikara amin'ny fanatsarana ny sehatry ny toe-karena. Manamafizana raha teo ny fanambarana nataon'ny solotenan'ny FMI nandritra ny fitsidiana teto Antananarivo ny 7 Mey hatramin'ny 2 Jona teo ka nanasongadinana fa nahatratra 5.100 ny fitombon'ny arikarena ny taona 2024 noho ny fitombon'ny famatsim-bola sy ny firoborobon'ny voka-pambolena. Voaresaka ihany koa fa nanatombo ny volaniditra amin'ny kitapom-bola-panjakana noho ny fanondranana lavanilina sy ny vokatry ny arenakibon'ny tany. Ary manantena ny FMI fa ioatra ny 500 ny fitombon'ny arikarena ho an'ny taona 2024 amin'ny alalan'ny fanondranana entana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, ny fanatsarana ny sehatry ny angovo sy ny fanatsarana ny sehatry ny fanorenana fototrafitras. Mariana fa tamin'ny 17 Jolay 2024 no nanomboka nankatoavina ny fifanarahana amin'ny FEC ka voafaritra ho 7 volana ny fotoana aretany. Ary hatreto mitotaly 7.700 tapitrisa dolara ny fitambarany teti-bola azon'ny Madagasikara. Ambola voarara kosa ny fandehanana miasa any amin'ireo firenena izay tsy ahitana fifanarahana amin'ny fiasana na koa arakasa ho an'ireo olona fieto Madagasikara izany. Nefa ny olona roa zao no sarony mpanao filaminana ny herinandro lasa teo izy ireo izay voaroroy io mpanondrana olona mankany Koweït sy Arabia Saoudite. Raha ny fanazavana voaray dia olona avy any amin'ny faritry Diana sy Sava ireto no kasaina ondrana antsokosoko makany amin'ireo firenena ireo izay tsy ahivana nefa fa voarara ny fandefasan'olona miazo an'ireo toeran'ireo raky ity vaovao izay nangono Rotano Menjanahary sy Dota Ratsarinjato ity. Sarina ny faranerina lasa teo ny vehivavy roa voalaza fa ho mpanondrana olona makany Koweït sy Arabia Saoudite iny. Raha ny fanazavana voaray, ny alakamisy teo ny naray antsony teo anivon'ny polisy-pirenena ny amin'ny fisinam-pananginy olona teny amin'ny faritra Andraisoro iny. Raha natao ny fidinana teny an-toerana, sarina tamin'ny trano iray ny vehivavy miisa 5 izay voalaza fa ny iray amin'ireto olona ireto ny mpikarakara taratasy andefasana ireo olona hiasany Koweït. Fantatra nandritra ny famotorana natao
fa avy any amin'ny faritra dia nasy savana ny fiavian'ireto vehivavy saika ho aondrana ireto ary nampandoavana vola enina ariary isan'olo izy ireo ho fikarakarana ny taratasy andehanany. Nanamafiny teo ny polisy pirenena fa mbola misy ny naman'ireto olona ireto izay karohana fatratra ankehitriny. Ny volana marsa sy aprily 2024 lasa teo moa no nampodin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ny vehivavy miisa 10 mahery izay teny amin'ny faritra Koweït sy Arabia Saoudite iny. Raha tsy ivina, ny taona 2024 ny voarara ny fandehanana sy fandefasana olona hiasa any amin'ny faritra Koweït sy Arabia Saoudite. Fa nivelany tafakatra efajatosy ireo mpanao fihetsiketsehana izay nosamborona tao Moscou. Ankoatran'ny lehibe ny mpanohitra dia isan'ireo voatazona any amponjany keo amin'izao fotoana izao i Alexei Navalny izay fahavalony fitondrano Rosia amin'izao fotoana izao. Namoaka fanambarana nanoloany ireo fihetsika feno herisetra nataon'ireo mpitandro filaminana tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana moa ny maso ivony États-Unis ao Rosia. Teo ihany koa ny fanambarana nataon'ny vondrona Europeana izay nanameloka ireo fisamborana faobe ireo. Des manifestants battus par les forces. Vono-sidaroka toy izao no nasetrin'ireo mpitandro filaminana rosianina ireto mpanao fihetsiketsehana teto Moscou ireto. Voalaza fa tsy nahazo alalana ny hetsika. Nateo aza nefa izany dia tsy nahasakan'ireo mponina nidina an-dalambe manoloana nandavan'ireo kandida tsy miankina hirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny septambra ho avy io. Raha ny fantatra dia tafakatra 700 ireo mpanao fihetsiketsehana voasambotra. Isan'ireo Dmitry Gudkov, lehibe ny mpanohitra izay efa nahazo fahafahana. Tena tsy mampiano hoe nahavondron'olona maro be tahaka izao ny hetsika sady tsy natahotra ny feno fahasahiana hiaro ny zony na dia teo aza ny fandrarana samihafa ho ihany izy. Namoaka fanambarana nanoloany ireny fihetsika feno herisetra nataon'ny mpitandro filaminana Rosiana ireny moa ny maso ivony États-Unis eto Rosia. Ny vondrona Europeana ihany koa dia nanameloka ireo fisamborana faobe ny tranga teto Moscou. Ny alady lasa teo mahery ny 2,4 ireo olona nidina an-dalambe teto Moscou. Fihetsiketsehana izay tsy fahita hatr'izay teto Rosia taorian'ilay fanoherana ny filoha Potina tamin'ny taona 2022. Ny alady teo raha iverenana fohy no nisamborany mpitandro filaminana ny Alexei Navalny izay fahavalony fitondrana amin'izao fotoana. Ny antso ireo vahoaka hidina an-dalambe indray ny tenany. Izy izay mbola voatazona any amponja mandritra ny 3 andro. Nambarany mpitondra teniny fa tsy maintsy nahitra hôpitaly vonjimaika ny tena noho ny alergia nahazo azy. Tamin'ny pejy Twitter no nanazavany fa binabina ny tarehiny ary lasa mena ny hodiny. Mbola tsy fantatra ho izy hatreto ny nahatonga io alergia io. Notsindriny ity mpitondra teny ity mazava tsara kosa nefa fa tsy mbola narary vokatry ny alergia izany mihitsy Alexei Navalny teo amin'ny fiainany. Ao Hong Kong kosa indray ny revitra indray ny bomba mandatsa-dranomasina tany an-toerana ao Malalady vokatry ny fifandonana nisy teo amin'ireo mpitandro filaminana sy mpanao fihetsiketsehana tsy manaiky lembenana ireo mponina any an-toerana izay mitaky sy ny fahalalahana manoloana ny jadona izay mitady anjaka ao Hong Kong amin'izao fotoana izao. Tsy nasakan'ireo mponina teto Hong Kong nidina an-dalambe ny fandrarahana fihetsiketsehana nataon'ireo manam-pahefana. Nahery vaika ny fifandonana tao amin'ireo mpitandro filaminana sy ny mpitokona omaly. Mpanao fihetsiketsehana manodidina ny 200 teo mantsy no nanakaiky ny birao mampifandray ny gouvernemanta eto Hong Kong amin'ny Chine. Tsy maintsy niezaka nanaparitaka azy ireo no io ny mpitandro filaminana ka nandefa bomba mandatsa-dranomaso sy bala fingotra. Tout au long de la journée de dimanche, des dizaines de milliers de personnes ont bravé l'un. Efa tany amin'ny 120 ora sasany alina ora teto Hong Kong moa vao nitsahatra ny fifandonana. Tsy aivina fa efa herinandro fambalony etsim-panoherana ataon'ireo Hong Kongais manoloana ny gouvernemanta izay miandany tanteraka amin'ny Chine ity niseho omaly alahady ity. Efa ho herinandro mahery teo izao no nataon'ireo mpanao fihetsiketsehana tsy afabely ity birao mampifandray ny gouvernemanta eto Hong Kong amin'ny Chine ity. Nanao fanambarana avy hatrany ny fitondrana sinoa fa tsy azo ekeny ireny fihetsika ireny ka noho io dia miantso ny manam-pahefana ao Hong Kong anasasy andray fepetra amin'ny fioram-pefitahaka ireny izy ireo. Raha nitatitry ny aina aman-jery iray dia fantatra fa olona 10 mahery no nosamborin'ny polisy omaly alahady. Mbola nahitana mpanao fihetsiketsehana maro ihany koa ankoatra io ny teto amin'ny tanànan'ny Causeway Bay. Nilanja sora-baventy sady nanakandalana izy ireo izay nampikatso tanteraka ny fifamoivoizana. Ireo tranombarotra izay voaterina nakato-baravarana avokoa.
Nisy tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana no ny OP fiarina herisetra hoy ny fanambarana an-tsoratra navoaka ny gouvernementa hongkongais taoriany ny zavanitranga omaliny. Androany ihany anefa dia efa raikitra indray ny fifandonana atao amin'ny tanàna ny UN. Raha nitatitra avy amin'ireo toeram-pitsaboana dia misa 420 ireo naratra ka ny 2 ahina mafy ny toe-pahasalamany. Efa fampitakafatra nikolaka amin'ny Pekin avokoa izao fihetsiketsehana ataon'ny mponina eto Hongkong izao. Efa 2 volana izao no nisiny ity etsim-panoerana sy fidinana an-dalambe teto an-toerana ity. Ny anafoanana tanteraka ilay didim-panjakana mikasika ny fandefasana ireo olona manandrara ho tsaraina makany Chine izay efa nahaty vonjy maika no nandohan'izy io ary avy eo nihitatra tamina fitakiana samihafa. Desetro anatin'ny dokam-barotra indray isika aorian'izany no anarahantsika ny tapany faharoa ijerentsika ny zanam-pandarana ID Sport.